Babyliss Paris vous présente. Babyliss, nos idées vous embellissent. Blédy les croissances, le lait de croissance des petits futés. Dia mbola fahitafahao aminareo indray zahay eto amin'ny Femina Magazine. Ny tenako moa izany dia tahiana sy Colombia mazava ho azy ary manasa anareo anaraka anay hatramin'ny farany. Ho velabelarintsika androany ny momba ny indice de protection solaire. Ny ao amin'ny elle et société kosa izay ho velabelariny tahiana dia momba ny baromètre régional sur le genre. Ho fantatrintsika mazava tsara momba an'izay na dia somary hafahafa kely any raha mihaino an'ilay izy. Ary ao anatin'ny kolontsaina kosa dia resaka momba ny iray volana'ny sary. Ndahoary. Mafana dia mafana tokoa ny andro amin'izao fotoana izao ary nyresahana ombienombien teto amin'ny fandaharana ny resaka protection solaire. Androany dia hitondra amintsika docteur Lola ny mahakasika ny hoe inona marina moa ny tena dikan'izy ireny. Sa tsy zay? Marina tokoa izay ny indice de protection solaire fantatrintsika amin'ny fanafoezana hoe IP na koa ny SPF sun protection factor. Izay izany no hitantsika amin'ireny écran solaire ireny. Matetika tsy fantatrintsika akory hoe inona marina ny tena dikany. Tsotra be nefa ilay izy. Raha ohatra izao ka maka ohatra miteniteny foana hoe raha izaho ohatra izao no eny ambany masoandro manao bain de soleil any amin'ny piscine ohatra dia mety afaka folo minitra dia efa manao coup de soleil na mahatsiaro hoe mavaivay any ny hoditro. Dia raha maka sa indice de protection solaire anankiray ianao izany ohatra hoe 10 dia ampitombonao aniny ilay fotoana nipoiran'ilay coup de soleil taminao. Dia 10 fois 10 izany lasa 100. Dia raha théoriquement izany dia eo amin'ny zato minitra ariana nipetrahanao tao amin'ny masoandro ianao vao tokony isy coup de soleil raha mampiasa an'ilay indice de protection 10. Dia ohatran'izay daholo izany no fomba ahafahantsika mikajikajy hoe inona ny indice de protection alaiko firy chiffre izy io ary mandeha manomboka any amin'ny enina ka hatrany amin'ny dimapolo ny sasany ary misy zato mihitsiny amin'ireny ary zavatra tsy maintsy mipetraka amin'ny écran solaire anankiray. Anjarantsika izany no mifidy hoe arakaraka ny hoditro te hijanona elaela kokoa na te hibronze kokoa dia maka ambony asa maka ambany. Tonga aloha dia tsipiako manokana eto hoe raha ny ankizy kely latsaky ny roa ambin'ny folo taona ny zazakely moa izany mazava ho azy dia tsy maintsy misafidy isika an'ireny indice de protection 50 tahireny farafakeliny. Ny antony dia tsotra ihany satria mbola marefo ary mbola tsy mipetraka ny fiarovantenany zazakely na amin'ny lafinina na amin'ny lafininina dia tokony arovana izy averika eto ihany ampanaovina satroka izy ampanaovina t-shirt izy atao ambany aloka izy dia asiana écran solaire. Any andre dokotera ho antsika lehibe indraindray misalasala hoe ny hoditro mazavazava ny hoditro somary maizimaizina inona izany no IP mety amiko. Izay zavatra nyteneny tahiny izay izao no afahantsika anisany critère anankiray ifidianantsika ny indice de protection antsika. Arakaraka ny volokoditrintsika izany koa no ahafahantsika mifidy anazy. Misy ny atao hoe phototype. Ilay phototype dia ohatrany hoe carte d'identité na hoditra anankiray. Misy karazany enina ilay izy fa hofehezoko anatin'ny anaky telo dia mba fohifohy kokoa. Misy ny hoditra fotsy. Ireny olitra fotsy ireny ilay tsy mety bronze mihitsy ilay olona fa mivoaka mena fotsiny dia indraindray izy mety misy tache de rousseur. Ho an'ireny olona ireny dia tokony tsy safidy latsaka ny dimapolo IP 50 farafakeliny. Dia ho an'ny olona zarazara hoditra ohatra neny kolombiana neny tahina koa raha ohatra mety manao coup de soleil fa elaela dia mahazo bronzage ihany koa dia afaka misafidy an'ilay indice de protection moyenne entre 15 20 na hatramin'ny 30 akory ary zany dia efa tokony ho ampy. Dia ho an'ny olona hoe mainty fiodirana moa izany dia tsy voatery mety tsy manao coup de soleil na tena hoe exceptionnel be izany coup de soleil izany ho an'ny olona mainty hoditra dia nefa tokony arovana ihany satria efa fantatrintsika ny vokadratsy ny UVA sy ny UVB dia afaka maka ny indice de protection solaire ambany indrindra hatreo manomboka eo amin'ny 2 ka hatrany amin'ny 10 dia tokony ho ampy an'zareo. Tadidio nefa fa tsy ny resaka hoditra fotsiny no tokony etintsika mifidy ny indice de protection antsika fa arakarak'izay toerana ho alehantsika. Mahery be ve masoandro any eny ambony fasika ve tsika ilomany ve tsika sa hitapo masoandro fotsiny tsika satria reny rehetrarehetrareny mipetraka ambony serviette tsika dia misy zavatra foany foan'ny serviette ilay izy. Dia ny fampiasana anazy koa dia tsy miova ninina ny indice de protection
Walainao, tsy maintsy mampiasa ianao mametraka ianao izany fefakadiny alohany andehananao eny ambany masoandro, eny ambony masoandro izany sarotra be fa mandoa be izany. Dia tsy maintsy mamerina ianao manositra isaky ny adiny roa farafaratsiny raha ohatra moa ianao ka milomanona any amoron-dramasina dia nalatsaka izay ary dia mamerina manositra foana. Résistant à l'eau, mais ça va aussi. Quand tu as caillou man, parce que déjà mis man, j'ai un carazan spray, crème, lait, une azore et tout, un secret. De ton ni verrez son un délai. Une des cousins les galéniques en fait son anas, crème, lait, spray, c'est tinaréwa. C'est ma plus vani efficacité en lait et consolaire. Réfavorable na wa ni fond bafa pesan anas. Ou à chance présent un des à putz de futz ni zande tu kusé na fa filo istem raikto de asina tara futz ni zande farta. Ataonao. Ny NVA ohatra izao reto netoka reto hitantsika any amin'ny grande surface ny safidianako misy ny indice de protection faible 6 le ndresako teo. Mety izany ity ho an'ny olona mainty hoditra na mainty fihodirana na koa olona hoe tianao bronzage be izy dia maka an'ilay ambany fa amin'izay kosa izy tsy maintsy manositra matetika be. Ny zavatra atahoran'ny olona mantsy dia ity hoe rehefa manao écran solaire nge dokotera dia tsy mety ho bronze. Diso bronze fa elaela kokoa ny fahatongava le izy tsaratsara kokoa ny bronzage azonao ary maharitra kokoa sady tsy may ianao. Noho izany diso ilay fieritreretana hoe raha vao manao ambony be dia tsy mety fa ny frantsay ohatra izao ny tena zareo eoropeana ny tena tian'ity le carotene ity. Ny carotene moa dia tsy hita afa amin'ny carotte. Misy vitamine A ao anatiny manampy amin'ny hoditra, nampiana vitamine E koa ao anatiny izay miaro ny hoditra. Afaka misafidy an'ity tsika izany raha ohatra ka tianao bronzage be tsika. Raha ohatra kosa tsika ka hoe te mba hoeny mba masoandro fotsiny fa mandeha piscine anao ohatra izany dia afaka mifidy an'ity moyenne ity ho an'ny olona zarazara hoditra fa dia efa voazavako teo ny fampiasana anazy angamba tsy verena antsika intsony. Afaka mandeha ianao any amin'ny grande surface, afaka mifidy ihany koa ianao ny écran solaire eny amin'ny pharmacie na parapharmacie. Dia raha tsy mahadiso raha tsy diso sady hydratant reto dokotera izay no mahatsara anazy. Mahatsara anazy izany ny ankabeazan'ny écran solaire amin'izao fotoana izao kosa aloha dia efa misy agent hydratant ao anatiny mba tsy maina izany ny hoditra ao satria rehefa tratra masoandro ianao dia mikaraikona mitsemboka dia mety ho misy problème kely. Dia izay mahatsara an'ilay hoe le hydratant na crème hydratante no ampiasainao. Crème moa izany tena tsara raha ataontsika amin'ny tarehy, le raha ataontsika amin'ny vatana, misy ny le azo ampiasaina amin'ny tarehy sy amin'ny vatana. Safidintsika sisa no mitondra azy. Izany hoe tsy mila mampiasa an'ireny intsony izany fa tonga dia efa ao anatiny daholo ny fiarovana masoandro ny fanamandinana ny tarehy. Mazava ho azy fa rehefa avy avy any masoandro ianao dia misaosy ianao dia manositra crème na le foana. Sotra ny dokotera nitondra an'izay fanamafisana fanazavana izay hiaraka amin'ny tahina indray tsika izao tena resaka hafa tsisy idiran'izay mihitsy. Le secret des boucles tendances, le Curl Secret de Babyliss. Une révolution. Aspirez, la boucle est créée. Facile, rapide, fabuleux. Le Curl Secret de Babyliss, le secret des boucles naturelles. Embellissez-vous d'un simple geste avec la gamme complète Babyliss. Visitez nos revendeurs agréés, tous les Jumbo, Shop Liansu, Itoukin, Golden Rama, Shiva et Essor. Et la boucle est bouclée. Il est où le nez? Là. Très bien. Et la petite bouche, elle est où? Là. Bravo. Et tes cheveux, montre-moi tes cheveux. C'est ça. Et montre-moi ton lait. Ça. Aidez. Mais tu comprends tout, toi. Bledy les croissances n'est pas un lait ordinaire. Il contient des nutriments essentiels dont du combifère, une combinaison de fer et d'acides gras essentiels pour soutenir son développement cérébral. Bledy les croissances, le lait de croissance des petits futés. Pour mes cheveux secs, c'est comme une renaissance. Nouveau Elsève huile extraordinaire de L'Oréal. 6 micro-huiles de fleurs rares capturées dans un shampoing. Une vraie métamorphose. Nutrition haute légèreté, brillance époustouflante. Extraordinaire. Même les cheveux les plus secs sont comme gorgés de vie. Nouveau Elsève huile extraordinaire de L'Oréal. Et pour une nutrition ultime, découvrez le nouveau Masque Baume huile extraordinaire de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Depuis 20 ans, les laboratoires Noriva répondent aux attentes de votre peau avec des formules conçues par des dermatologues. Venez découvrir en pharmacie et en parapharmacie les différentes gammes des laboratoires Noriva qui proposent une solution à chaque problème de votre peau. En ce moment, testez Exfoliac, la nouvelle réponse pour l'hygiène et le soin des peaux à imperfection.
Femina Mag, votre magazine de santé, beauté et bien-être, est toujours disponible dans les rayons. Le premier magazine féminin malgache vous propose, à vous et à toute la famille, des infos, des idées, des solutions et des cadeaux. Votre magazine est disponible à 2800 aria dans les points de vente habituels. Femina Mag, votre magazine de santé, beauté et bien-être. L'eau, essentielle à la vie. Source de bien-être pour chacun, indispensable pour les petits. Eau vive, le meilleur de la nature au quotidien. Eau vive, naturellement pour mon bébé. Eau vive, si pure, si nature. Eau vive, zéro nitrate, convient au bébé. Izy roa vavy moa lazainy fa iresaka zavatra tsisy idirany na ino moa tena nareo mafesatra tamin'ny alatsinainy fa 17 novembre lasa teo dia navoaka tamin'ny fomba ofisialy natao hoe baromètre régional sur le genre et le développement dia manontany nareo hoe inona izany arak'izany anaran'izany ao azavaiko tsara amin'izay re arak'izany anaran'izany baromètre dia marijefy Marjev izy io andrefesana raha tratra na tsia ireo tanjona isan-karazana napetraka tao anatiny atao hoe protocole de la SADEC sur le genre et le développement miala tsiny tompoko io dia protocole ansiniavin'ny firenena 50 eto Afrika Aostralia anisan'izany Madagasikara tamin'ny 2008 dia nivoaka ny Marjev tamin'ity 2014 ity hoe Refus zany raha azoko tsara ohatrany hoe refus de parcours le protocole zany hoe misy objectif eo amin'ny 150 eo anatiny 50 dia misy indicateur eo amin'ny 300 eo dia baromètre 2014 io hijerena raha tratra ireo tanjon'ireo satria aiza ho aiza ny firenena tsirairay avy dia aiza ho aiza Madagasikara dia ndaoko hoe raha antsika mamantatra ny vokatra tao anatiny io Marjev io hoe Navoaka tamin'ny fomba ofisialy ny 17 volana novembre 2020 lasa teo ny baromètre régional sur le genre et le développement. Anisany nanatrika izany ny ministry ny kolontsaina sy ny vakoka, ny ambassadeur ny Nosy Maurice sy ireo mpisehatra samihafa. Fa inona marina moa no antipisin'ity baromètre na marijefy ity? Marihana moa izany fa misy izany ny tambazotra ny fikambanana rehetra tsy miankina amin'ny fanjakana aty amin'ny atsimon'ny Afrika Aostralia. Io tambazotra io izany dia ny asa mafy mba nafahan'ny lehiben'ny firenena tsirairay avy atao amin'ny Afrika Aostralia izany nanao sony an'ilay fifanarahana eto anivon'ny atsimon'ny Afrika momba ny miraleta sy ny fampandrosoana anao aty baromètre ity izahay na hoe marijefy angany ilazantsika anazy ahafahana mahafantatra hoe aiza ho aiza ny firenena tsirairay avy isataona raha toa ka ireo tanjona izay ao anatin'ny fifanarahanareo mijerevana misy izany ny marijefy eto anivon'ny atsimon'ny Afrika na hoe régional ny ilazantsika anazy fa misy koa ny marijefy isaky ny firenena tsirairay avy Inona ary ny vokatra io marijefy 17 io tratra ve ireo tanjona napetraka tao anatin'ny fifanarahan'ireo firenena eto Afrika Aostralia momba ny miralenta sy ny fampandrosoany na ny PSG Maître aloha global dia BDB ny tanjona tsy tratra dia misy firenena amin'ny firenena 2020 natratra ny tanjona misehatra manokana fa raha amin'ny ankapobeny zany ohatra ny hoe raha isika misy karazana maromaro mantsy ny fombosoviny dia raha isika voalohany raha miresaka lalàna constitutionnelle sinana betsaka ny BDB ny firenena efa mafiditra an'ireo karazana hoe fetra zany manokana ahafahana mametraka ny miraleta ao anatin'ny firenena misy azy anisan'ny ohatra mena zany ohatra misy firenena napiditra raiky mifoa firenena napiditra dia zatao hoe tontao zany ao anatin'ny constitution tokony izany ny tonga ny miraleta ao anatin'ny fitondra fitantanana ny firenena dia ataontsika hoe tsy tratra n'la tanjona hoe tratra dimampolo sy nijato firenena roa amin'ny afrika de sisy sema ny zao dia tafiditra amin'ny hoe top 10 ao amin'ny niveau mondial
Mariana fa ho an'i Madagasikara manokana dia mbola latsaky ny 20 isanjato ny fandraisana anjaran'ny vehivavy amin'ny fanapahan-kevitra. Mariana koa fa nisongadina ny vokatra mahakasika ny fampianarana raha jerena ny maritra vy regionaly 7.2. Ny resaka fampianarana angamba no atantsika hoe nisongadina indrindra tamin'ny vavimaty iny. Fampianarana zao a dia betsaka ny firenena ahitana ankizy vavy na tratrany hoe miranenta zany anatiny fampianarana manomboka hoe niveau primaire, secondaire, universitaire. Misy raha firenena anankenina tena anisan'ny vehivavy raha lasa mihoatra indray anisan'ny lehilahy ny université. Itsika moa izany amin'ny io dia tiako asongadina koa. Fa mahatratra 40 isanjato ny isan'ny vehivavy amin'ny université. Marina fa tsy tratrantsika ny 50 fa tsy lavitra tsika. Raha resaka fahasalamana indray, i Maurice no lasa lavitra indrindra amin'ny fametrahana ny atao hoe infrastructure de santé na andrenivohitra na ambanivohitra. Raha ny lafiny ekonomika dia mbola vitsy ny vehivavy eto Afrika no mandray anjara amin'ny fanapahan-kevitra. 3 monja no governorana banque centrale, 2 monja ny vehivavy no ministry ny fanapahan-kevitra ekonomika. Media koa izao nareo aina aman-jery anisan'ny tena nanao ezaka be izao ny firenena amin'ny Afrika Australe mamaka ny vehivavy ny source d'information ohatranao miresaka amin'izao. Madagasikara anisan'ny tena nanao ezaka be fa mahatratra anisan'ny voalohany izao tamin'ity 2014 ity a maka ny feon'ny vehivavy fa tamin'ny 2009 a dia tsika teto Madagasikara koa manana maison de presse tena tsy naka feo amin'ny vehivavy mihitsy, izany hoe miasa natao manantenana an'ilay protocole zany a hitana taratra anatin'ny baroometra hoe misy vokany. Efa betsaka maison de presse eraky ny Afrika Australe mandrafitra miranatanany politika matao programany dia tazana izany amin'ny resikoao azy dia tsika koa anisany manao ezaka betsika taroa. Mariana, fa fitaovana manan-danja indrindra ity maritra ity no ireto antony manaraka ny reto. Tombontsoantsika izany a dia manana donnée tsika satria ny tena olana mantsy a rehefa ohatra izany tsika ka tsy manana donnée ahafahantsika mandray fanapahan-kevitra. Tsika izany izao a mahafantatra hoe aiza ho aiza ny firenentsika raha ohatra ka hoe ireo tanjona ao anatin'ny fifanarahana ny jerevana fa tsy izay ihany fa raha jerena koa ireo firenena rahavavintsika atao anatin'ny atsimon'ny Afrika aiza ho aiza koa ny firenentsika. Rehefa manana izay donnée izay mantsika dia afaka manapa-kevitra amin'ny mpanapa-kevitra satria afaka miteny hoe aika efa tratrantsika ny tanjona sa ve mbola tarabetsika efa tokony mbola nao ezaka bebe kokoa. Izay izany tena hoe io maritrefo io izany a dia tena fitaovana lehibe anankiray a ahafahan'ny mpanapa-kevitra mandray fanapaha-kevitra. Fa ho an'ny fikambanana tsy miankina koa dia fitaovana anankiray a hoentina mba hoe mandresy lahatra ny mpanapa-kevitra izany a mba anaovasa bebe kokoa atratrarana ny tanjona. Antenaina ary fa atahorian'ny fivoahan'ny maritrefo 7.2 momba ny miralenta sy ny fampandrosoana iny fa andray andraikitra tandrify azy na ny fitondram-panjakana izay kitro faharana na ny fiarahamony pirenena na isika tsirairay avy mijery ty fandaharana ity. Raha araka ny fanadiadiana nentiny tahina teo izany dia mbola hita fa tena mbola tsy tratra ny tanjona, mbola lavitresaka, betsaka mihitsy ny zavatra mbola tsy tratra dia engana hatrany ireo entanina hatrany ireo mpanapa-kevitra mba anao izay azo atao. Efa manao izay azony atao izy ireo fa ireo mpanapa-kevitra rehetra mba hampiakatra kokoa an'izay zavatra izay mba hahatratrarana ny tanjona mba tsy hijanona ny Madagasikara amin'ny vody laharana foana amin'ny resaka toy itony. Izay mihitsy izao ny saika holazaiko teo hoe ny firenena sasatsasany manodidina sady akaikitsika ohatra ny Nosy Maurice a, ny Afrique du Sud a, sy ny Seychelles ohatra zao dia lasa lavitra be kokoa mihoatra amintsika so dia mba misy zavatra azontsika raisina sy ampiarina ho an'ny Madagasikara. Dia ho izay hoe reny vokatra ireny a reny anaty maritrefy ireny a zava-dehibe ireny satria ireny ahafahantsika mahita ireo hoe inona ny hatsaraina kokoa 2015 efa amin'ny heritaona fa mino fa hanao tsaratsara kokoa tsika amin'ny fanatrarana ny ODD manaraka ao aorianan'ny 2015. Lefa tsy kivitsika sady tsiketraka. Tsikitsika mihitsy ny akivinaka. Ia, sotra ny tahintsika tamin'izay fanadiadiana izay a dia hiaraka amin'ny Kolombia indray tsika resaka sary no resahana amin'izany fotoana izany. Mandritra ity volana novambra ity tokoa no ankalazana ny iray volan'ny sary a mois de la photo na ny sarinao a dia be dia be ny fandaharam-potoana hita ao anatin'izany manan-karena tokoa ity andihan'ny fahadimy ity fa andao tonga dia hoarahantsika aloha ny fanadiadiana miaraka amin'ny fidisora manahidray izay sady mpikarakara no milomanao anatin'io tontolon'ny saripiaka io ihany koa.
andian fadimy ho an'ny iray volana natokana ho an'ny sary ny fahatelo hatramin'ny fahatelopolon'ity volana novambra ity. Dimy taona izay manan-karena tokoa eo amin'ny fandaharam-potoana satria feno dia feno izany ary maro karazana sy miavaka. Ahitana izany ny toerana maro eto andrenivohitra. Tamin'ity taona ity izany araka ny mahery ny volana sary izay be dia be ny programa dia tamin'ity moa izay nankalazana dimy taona ny ray volana sary dia nampafantarina mihitsy talohan'ilay nisy ny ray volana sary izany nampafantarina ny rehetrarehetra fa ny sarinao araka ny mahasarinao anazy dia sarinao ianao io dia sary ny rehetrarehetra dia afaka mi-participer izany. Izay no nahatonga ny hoe raha andriamarika izany tamin'ity dia be dia be mihitsy ny participant eny ny association individuelle rehetrarehetra zany dia be dia be mihitsy porofony izany ny fampiratiana misy efa telo ambin'ny folo koa ny fampiratiana ankoatran'izay ny resaka projection zany dia mbola be dia be. Dia tamin'ity koa izany ny programma koa izany tena ohatrany hoe feno dia feno ihany satria tao nisy ny concours sarinao izay tsy fananina tsy nasiana tema izany fa malalaka. Dia nisy koa izany ny atelie. Ny atelie moa ny anay izany nisy nanatao hoe randonnée photo io tsy ohatra ny randonnée photo resaka fizika sy resaka fitsangatsanganana ilay izy fa pratique photo izany hoe nisy tamin'ny anankiray izany tany ambositra taloha tamin'ny septambra izany dia focalisena tamin'ny volambe toaka dia nampiratiana le nandray anjara izany nanao an'ny sariny dia nampiratiana izay nanokafana ny modèle photo tao amin'ny alliance française. Sarinao izay hetsika natao an'ny be sy ny maro nefa ihany koa natao hanomezan-danja ireo matihanina eo amin'ny sehatry ny sary. Amin'ny alalan'ny famakiana na ny lecture-n'ny portfolio no anehoana izany. Ny lecture portfolio izay manan-danja eo amin'ny mpaka saripika. Misy koa ny atao hoe lecture-n'ny portfolio. Io izany zavatra tena anisan'ny important be amin'ny varavarana idiranao amin'ny resaka professionnalisme satria ny lecture-n'ny portfolio izany ohatrany hoe fampisehoanao ny zava-bitanao fa misy na izany ary misy professionnel zany amin'ny discipline maro samihafa mijery ny portfolionao zany hoe ohatrany hoe pressbook zany izy io atao hoe album angama ho an'ny olona tsy mahafantatra dia jereny dia kritikeny dia na ohatra hoe tsy hoe misiste amin'ny kritika fotsiny zany fa mame conseil koa izy dia ny tsara moa dia tsy maintsy atsarainy koa hoe tena hoe tinety fa salamo izao. Izy io izany tena mampivoatra be ary anisan'ny mampirisika ny tsirairay anao devoara izany fa tsy hoe mipika sary ianao dia tsy zavatra ataonao mihitsy mandritra ny taona fa manao an'izay foana ianao dia mba miovaova ohatran'izay izany ilay lecture-na portfolio. Tato anatin'ny taona vitsivitsy izay dia niroborobo tokoa ny fakanany saripika eto amintsika. Ny hetsika sarinao dia nahatsapan'izany ary manana anjara eo amin'ny fampandrosoana io sehatra io. Azo lazaina aloha izany hoe nanomboka dimy taona izay nisy ny sarinao dia miroborobo izy io ary eto Madagasikara koa dia misy karazany misy kategoria ny mpakasary dia ny mpakasary tiana iteneny izay atao hoe ateraky ny sarinao dia le mpandalina mpiondanao zao sy ny tanora izany hoe tsy mijanona fotsiny miandrere amin'ny firaisana eny amoron-dalana fa tena mandalina porofony izany ireo fampiratiana be dia be izay ahitana karazana olona ary tsy lahy fotsiny fa miandamiambazy tamin'ity izany be dia be ny mpandray anjara ary ireo mpandray anjara ireo tsy hoe mandray anjara fotsiny hoe lamody ilay izy tsy any amin'ny lamody indrindrandrindra koa ilay sary koa izany tsy mipetraka fotsiny tsika malagasy malaza mihitsy fa tena hoe rehefa ny sarytsika izany dia humaniste tsikany ohatra resaka peizage nature fa tamin'ity misy style hafa mihitsy mipotra izany izay ampafantarina ny rehetrarehetra hoe izy io izany tsy resaka olona na peizage na natura fotsiny alaina fa misy lafiny be dia be izy io fa ny sarinao koa izany anisan'ny fanomanana sady amin'ireo rencontre international ohatra hoe resaka formation. Manoloana izay firoborobon'ny mpaka saripika izay dia mipetraka ny fanontaniana hoe inona ary izany masotsivana hamaritana ny atao hoe mpaka sary matihanina maneho ny evy ny fidisoa. Tena debabe mihitsy n'izay tsy vitany hoe inona masotsivana fa ny rehetrarehetra dia manonona mihitsy hoe za matihanina
misy karazany koa le matianina, misy hoe matianina amma asanao io sy matianina amin'ny fahaizanao ory nefany a tokony izy a farafaratsiny mba tokony misy fahaizana ao anatiny ary io fahaizana io tsy fahaizana mandrangaranga fotsiny hoe ino partena fahaizana fa mandalina foana zany. Ohatra anay zao efatra amin'ny telopolo taona nakasary hatramin'izao mbola mianatra, io zany tena tsisy fetrany ohatran'ny fianarana rehetrarehetra zany indrindrandrindra fa miforoborobon'ny teknôlôjia de mila azoro zany ianao le mahaprofessionnel zany a tena izy tokony mandalina tena hoe mianatra amin'ny tsipriany a mamorona ary sady tady tsara rehefa resaka ara zany zany a. Za moa de hafaliana tsombotratra foana ny ary fa maheno resaka hetsika ohatra reny satria reny hetsika ireny no mampivelatra ny sehatra anankiray ohatra ny sehatra ny sary zao. Za zao mahita koa hoe tsika angamba samy tia makasary daholo, mieritreritra tsika hoe mahay makasary daholo nefa rehefa manatrika an'ireny hetsika ohatran'ireny tsika any dia afaka mampitombo sy mampivelatra kokoa sy manitikitika an'isaintsika hoe efa be dia be ilay zavatra azo atao hoe ohatrany mahandrakafo izay raha ianainy akoho samy manana fomba fanendiny akohany a fa lay amin'ny mamatianina zany any tsy izay rehetra hoe makasary ka mahavoaka sary mba mahafinaritra no azo atao hoe mpakasary matianina. Efitra manokany izay efa voalazan'ny fidisoteu moa ny fanehonkeviny mahakasika an'izay fa andalo ianao mena karazana fandaharam-potoana kely ahafahanao sao dia mba mazoto ianao na mampirisika anao mihitsy hoe mandeha any amin'ny hetsika toy itony a misy projection momba ny sary ny fahafito amby roapolo ka hatramin'ny fahatelopolo ny volana novambra etsy amin'ny fm mety a hatramin'izao ka hatramin'ny fahatelopolo ny volana novambra ery Antananarivo ery izay toerana natao ho an'ny rehetra satria dia publika izy io misokatra ho an'ny rehetra. Ery Ankerana ery ihany koa dia misy amin'ireny hôtely ireny misy fampisehoana momba ny sary ny faraika amin'ny roapolo ka hatramin'ny fahafito amby roapolo ny volana novambra ary ny faharoa amby roapolo ka hatramin'ny fahaenina amby roapolo ny volana novambra ery amin'ny Rova hôtel Isoraka dia misy ihany koa ny fampiratiana ny sary ny fahaenina ambin'ny folo ka hatramin'ny fahatelo ambin'ny fahatelopolo ny volana novambra etsy amin'ny Louvre etsy misy fampiratiana azontsika rehetra jereny izany a ny fahaefatra amby roapolo ka hatramin'ny valo amby roapolo ny volana novambra etsy amin'ny KM etsy fitoeran'ny kolontsaina malagasy zay efa nentina teto afaka mandeha ihany koa ianao mitsidika any mijery ary ny famaranana ny hetsika moa dia ny fahavalo amby roapolo ny volana novambra izao a etsy amin'ny KM Matsaha vola ihany dia izay ihany koa iaho manakatona ity zanam-pandaharanyity ho any anio. Ny zanam-pandaharana kolontsaina no tapitra fa mbola misy ny on attesté pour vous hoentina rehefa avy eo asa misaraka aminay. Le secret des boucles tendances, le curl secret de Babyliss. Une révolution. Aspirez, la boucle est créée. Facile, rapide, fabuleux. Le curl secret de Babyliss, le secret des boucles naturelles. Embellissez-vous d'un simple geste avec la gamme complète Babyliss. Visitez nos revendeurs agréés, tous les Jumbo, Shop Liansu, Itoukin, Golden Rama, Shiva et Essor. Et la boucle est bouclée. Il est où le nez? Là. Très bien. Et la petite bouche, elle est où? Là. Bravo. Et tes cheveux, montre-moi tes cheveux. C'est ça. Et montre-moi ton lait. Ça. Mais tu comprends tout, toi. Blédil et croissance n'est pas un lait ordinaire. Il contient des nutriments essentiels, dont du combifère, une combinaison de fer et d'acides gras essentiels pour soutenir son développement cérébral. Blédil et croissance, le lait de croissance des petits futés. Depuis 20 ans, les laboratoires Noriva répondent aux attentes de votre peau avec des formules conçues par des dermatologues. Venez découvrir en pharmacie et en parapharmacie les différentes gammes des laboratoires Noriva qui proposent une solution à chaque problème de votre peau. En ce moment, testez Exfoliac, la nouvelle réponse pour l'hygiène et le soin des peaux à imperfection. Femina Mag, votre magazine de santé, beauté et bien-être, est toujours disponible dans les rayons. Le premier magazine féminin malgache vous propose, à vous et à toute la famille, des infos, des idées, des solutions et des cadeaux. Votre magazine est disponible à 2800 arrière, dans les points de vente habituels. Femina Mag, votre magazine de santé, beauté et bien-être. Essentiel à la vie.
source de bien-être pour chacun, indispensable pour les petits. Eau Vive, le meilleur de la nature au quotidien. Eau Vive, naturellement pour mon bébé. Eau Vive, si pure, si nature. Eau Vive, zéro nitrate, convient au bébé. Ni rituel discipline ni soin kérastase sendre nous wentna watsikianjuan ka I Patricia nous anandranaz satri de simbat kun volun. Ireto no vokatra azo amin'ny rituel disiplina ny kerastaza. Eo ny eo dia hita ny vokany, mihamalefaka ny volo, mangirana ary mahafinaritra mandray anazy. Manamora ihany koa ny fanaovana ny brushing ary maharitra ny fiasany hatramin'ny shampoing folo eo. Andongy jerevantsika izany rituel disiplina ny kerastaza izany. Atomboka amin'ny fanasana ny volo ny rituel discipline toy ny rituel kerastaza rehetra. Bano fetsona azy ka arahana fihetsika an-tanana izany mba hampiasa tsara ny produit. Rehefa voakobana izy dia asiana soin. Afaka atsoina hoe après shampoing raha amin'ny fiteny mazatra, nefa dia hafa tokoa ny fomba fampiasana azy satria tsy mba hapetaka fotsiny amin'izao fa dia tsy maintsy atao mèche par mèche. Amainy izany rehefa avy eo dia arahana fer à lisser mba hapititra ny produit any anatin'ny volo. Rehefa vita izay voakobanina, avy eo dia asiana soin indray, soin antifrize sy anti-humidité. Amboarina araka izay ilaina azy ny volo dia vita. Andao inoantsika I Patricia manazava ny zavatra tsapany amin'ny rituel discipline ny kerastaza. Ny tena mahafamihafana azy an par rapport amin'ny any amin'ny coiffure dia ny soin en institut dia ny fandraisana tanana ny nao sy ny volonao izany satria ny pénétration des produits en volo dia miaraka amina massage fa tsy hoe hosorana fotsiny amin'ny volo dia kobanina. Tena niova dia niova tokoa ilay volo satria za izany avy nanao mèche coloration. Dia tena tapatapaka sy potsika ilay voloko fa vao nanao an'ilay soin dia vao voapetaka ilay soin dia tsapa hoe tena ny nalefaka me malefaka ilay volo an, mora hogoina kokoa an, dia re hoe mesalama. Tena afa-po tokoa amin'ilay rituel discipline kerastaza. Arakaraka ny alavan'ny volo fa eo amin'ny 5-70 minitra eo ny faharetan'ny rituel discipline. Maro tokoa ny morpho keratine ao anatin'izany protocole izany ka izay no mahatonga anazy ahitana ny vokatra eo ny eo. Mety tsara tokoa ny volo. Aza misalasala ary manantona ny majorelle anao ny rituel discipline fa tsy ho simba ny volonao na dia mampiasa fer indro be izao aza. Dia manantena hatrany izay telovavy fa nahafinaritra anareo ny niaraka taminay teto amin'ity fandarana Femina Magazine ity. Ampatsahivana ihany koa fa misy ny boky gazety an Femina Magazine volana novembre desambra 2024 izay efa nivoaka tamin'ity herinandro ity. Azonareo jifaina amin'ny toerana mahazatra anareo. Ny eny amin'ny kiosque orange moa dia ny boky tamin'ny taona 2024 andro. Dia azo mbola jifaina amin'ny vidiny rary dia mirary. Dia isaorana etoana ny mpiara-miasa rehetrarehetra, ny majorelle 67 hectare, aloalo, de ci de là, nareo eto amin'ny TV Plus fa indrindrindrindra ianareo nanaraka anay. Manome fotoana anareo izay amin'ny herinandro toy izao indray. Veloma tompoko. Babilis Paris vous a présenté Babilis, nos idées vous embellissent. Blédy les croissances, le lait de croissance des petits futés.